Salama daholo, salama, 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 salama. Bon, petit compte rendu visite tamin'ny frère d'armes, un vrai colonel, un vrai, tsy colonel sasany magnano sarimbavy, ça c'était un vrai colonel zay ny volaniko. Je suis entièrement honoré, tegna honoré za niaraka tamin'ny président colonel Michael. Tsy asitriko maro question naboakanareo tao: est ce que anao nivolagna resaka état fédéral? Bien sûr, za nivolagna resaka état fédéral. Amitsika boaka a Diego ny nivolagna koa za resaka mbola misy délestage amitsika agny, ary colonel Michael izy mivolagna ka ieko rô volagniny, ka ieko rô, ary tsy maintsy ataon'ny colonel Michael zegny. Volaniko, maro olo mankaratsy, tsy mahay colonel Michael, tsy mahay colonel Michael. Tsisy olo tsotratsotra karaha colonel Michael, volaniko aminareo zay. Ça se voit, un frère d'arme zegny. Tsao nareo volagna mahazo vola, mila place e, tsisy zegny, tsisy zegny. C'est une amitié fraternelle zegny atao hoe maramila, amitié fraternelle. Invitation chez lui, c'est ça donne, c'est pas n'importe qui, c'est pas n'importe qui zegny. Volaniko, je suis fier et za fier koa ny représenter atsika Triangle du Nord zegny. Volaniko, atsika Triangle du Nord miposy colonel Michael jusqu'à la fin. Mbola tsy vita mandana, mbola continuer tsika zegny. Volaniko, même si c'est 20 ans, volaniko, même si haiko sarotro, haiko sarotro fitondragna io, haiko pression maro avoa izy, haiko maro olo mankaratsy izy, mais tant que atsika io miposy colonel Michael, atsika force nazy, fôtony atsika tompony pouvoir, atsika tompony pouvoir. Izy miasa amitsika, azonareo zegny, izy miasa amitsika, ary izy mitandregny volagna atsika jiaby, mitandregny izy volagna atsika jiaby zay mikapokapoka io, magnano corruption izy, magnano raha karaha zegny. Non, non, les gars, zay ny volaniko, allez-y voir la personne allo, zahava olo ty, mitandrignesa volagna anazy io nareo masaky mivolagna, azovy marigny olo ty a, olo tsotra. Volaniko aminareo zegny, mihinagna amy latable tranquille, mbola mitokiky, mbola il n'a pas changé, il n'a pas la grosse tête zegny, nahazo pouvoir izy adignan'olo jiaby. Non, araiky tsy araikiaraiky. Volaniko zegny, nareo mivolagna resaka province autonome, resaka décentralisation, resaka état fédéral, agnatin'ny lohanazy, agnatin'ny programme colonel Michael. Mais volaniko, magnano raha tsy mora, magnano raha tsy mora en espace de 5 mois fo izy io. Ary raha zay nivolaniko, tsisy raha sitriko eto a, ary zay tsy mitrikotriko olo magnano. Non, projet fo, projet fo, karakory fampandrosoagna Madagasikara, projet fo, resaka projet izy koa tanteraka ny colonel Michael raha volagniny jiaby io, ary tsy mety tanterakany fa mbola moavy surprise avoan'ny sasany zay fo. Volaniko aminareo, mbola hoavy anareo mivolagna fa colonel Michael il est pas karaha tsy maramila, il est militaire. C'est pas parce que anao magnasiaka olo, c'est pas parce que anao mitondra soi-disant magnano film Rambo karaha colonel Patrick zegny atao hoe fa anao militaire. C'est lui le vrai militaire, c'est lui, c'est lui. Il reçoit les gens, il est sympathise avec les gens, franchement. Ok, MP non, ça c'est franchement le colonel Michael, c'est ce que Madagascar a besoin. Za mivolagna aminareo zegny, atsika koa miala io, atsika koa miala colonel Michael io, volaniko, impody amin'Andry Rajoely. Zava raha ataon'Andry Rajoely mankaratsy izy io atao amasinao an, sasany mandrasa tôly zegny izy koa misy carte TGV mahazo izy, koa tsisy carte TGV tsy mahazo tôly, tsy mahazo fagnampiagna. Vous vous rendez compte de ça? Mila andeha ndoto zegny raha ataony colonel Michael, mila andeha ndoto a, ambilà izy miasa. Anareo fa navy tamy place teo, tsisy raha vitanareo a, tsisy raha vitanareo a, donc ambilanareo izy miasa a, ary tegna miasa izy a. Vous allez avoir des surprises avec le colonel Michael et des bonnes surprises zay ny volako aminareo. Vous allez voir des bonnes surprises a, ary tsisy olo, volaniko aminareo zegny, face à face karaha io pendant plus d'une heure hein. Azao président, za olo tsotra normal, za tsisy place, volaniko, za tsy conseiller anazy. Camaraderie, ah, parce que izy maramila, camaraderie, avianao, aviany atsika hina sabeta e, aloha hina, tu vois, atsika sotro ronono e, fôtony raha tsara ataony colonel Michael tsy hitanareo, fa anareo mila mandeha miremarque: ah, misy montre izy, ah, misy. On s'en fout de ça. Tout ce qu'on veut, que le pays avance. Zay mivolagna fa tsotra. Colonel Michael, vous allez être surpris, volaniko zay, maro anareo surpris, maro anareo surpris, fa je vais pas dévoiler, c'est à lui. Fa nitsika Diego, za fa nikoragna resaka délestage, ah, tsy haiko nisy ny rajouté ny je sais pas combien de méga, mais izy andeha keky, izy andeha keky, tanareo za direct mivolagna amitsika agny, direct za mivolagna amitsika agny, mais ambilatsika izy miasa, azafady aminareo, azafady, atsika poussetsika izy, zay andoto izy, lotovitsika koa, a zay mandoto izy. Andry Rajoely teo nareo tsisy nasaky ny volagna, tsisy nasaky ny volagna, ambilanareo izy miasa, fa tianay raha ataony io, fa tianay, ary izy il va avancer, il est en train d'avancer. Tout ce qu'il a dit nampodiny volany, je observe, zegny atao hoe maramila, j'observe d'abord, après je réagis. Zay tsy asa, miala, zay magnano asa maloto, miala, zay magnano kolikoly, miala, a ary izy tsy kidikidy aminareo. Misy généraly gendarme zay, oh, il est en prison, zegny tsy hainareo, général en prison. Donc il fait quelque chose, le colonel Michael, mais vous voyez que le scandale atao tsy aminazy aby izy, olo tany hafa ataonareo, ah, colonel Michael. Non, franchement, il est bien, je vous dis, franchement, il est bien, le colonel. Moi, je vous dis, hein, sérieux, c'est pas parce que je misolelaka volagninareo, je flatte, je gagne rien, je ne gagne rien. Raha tadiaviko fo atsika, za midéfendre atsika dans le triangle du Nord, sasany zao midéfendre anareo, midéfendre dans le Grand Sud, zeny apla anareo mitady état fédéral zay mila angatahagna, ary za ny resaka état fédéral mara ny volagninay, za tsy ministre, za tsy conseiller, za tsy fa camarade, tout simplement. Mbola atsika mahavita miresaka aminazy, sérieusement, olo tsotra io. Général Labomba fa niala zio ty, colonel Patrick miboaka a, zeny volaniko itsô, volaniko anenigny e, anao teo, volaniko leranao tagnatin'ny place tao, nahita anao tsy nivolagna raha maloto atao, tu vois, mais comme par hasard anao tsisy place, niala tao io, anao magnasary magnaboaka zay misy dossier ato, communauté internationale tsy hainao ino, magnano Rambo, l'arme, le pistolet, ça se porte pas là. Imagine toi tu zava karaha ty boka, anao angala arme anao zegny, arme anao angala karaha ty zegny, tu vois, izy amizay ataona agnabo aty, zava fo anao gêné, tu vois, anao gêné, ça se voit que y a pas d'expérience, tsisy expérience izy iny e, atteinte à la sécurité nationale e. Anao magnaboaka io le kalachnikov zegny aboakanao io, anao arme, c'est une menace, c'est une menace izy koa misy raha zy io mahavoanao, ataonao fa ah, colonel Michael zegny ratsy fagnahy, fôtony anao menace ne raha ataonao, tegna menace, fa lasa dala marigny. Sérieusement, pour un colonel, franchement, c'est un hôpital psychiatrique qui doit y aller. Franchement, il faut pas faire ça, tsy tokony natao en tant que colonel, tsy tokony nataonao igny, tsy tokony natao. Après le scandale ataonareo io amy magnaboaka écoute téléphonique ataonareo io ny interdit par la loi, anareo ty tsy maramila, ah, t'as pas donné, tsisy enquête, anao magnamia olo, ah, mila magnano comment ça, alefanao izy, c'est trop facile. Za zio andeha hikoragna aminao, enregistreko anao, ampivolaniko raha tsy manjary fo anao, karaha anao igny madio, za maloto amizay, za maloto, c'est interdit ça, tu peux risquer la prison, tu peux risquer la prison. Mais on a plein de projets, za fa mivolagna aminareo zay, le colonel Michael, il a plein de projets et il donne la carte blanche en projet. Il donne la carte blanche avec les projets qui va venir, c'est en cours, pour parler. Maro raha mety atao, maro, tu vois. Resaka nucléaire, resaka raha jiaby, on peut travailler. Et si il le fait, le peu de temps io, volaniko aminareo, Madagasikara ma androso. Madagasikara, za fa mivolagna aminareo, il est franchement tandrignesany volagna atsika jiaby. Za mivolagna aminareo zegny, tandrignesaka volagna atsika jiaby zay, atsika mitaregny zay ny volaniko, mitaregna atsika resaka la justice, miady izy mikare, mitaregna atsika resaka, comment dire ça là, délestage zegny. Amizay volaniko anareo sasany, anareo jiaby sasany, soi disant député, soit conseiller nazy io, volagninareo aminazy raha marigny, kaza mavandy aminazy anareo. Ah, mon colonel, mbola misy délestage aminay ato e, mbola misy, parce que il n'a pas le sens infuse, il peut pas aller partout, tsy possible. Hitany zegny raha mandalo ao Diego izy amizay, tsy 24 heures sur 24 izy andeha amy Facebook. Fa anareo ndraiky tokony mangala téléphone: "Eh, mon colonel, mbola tsy nava ty koa le groupe e, mbola tsy nava ty le groupe." Nagnino zany na mavita mivolagna aminazy fa "Mon colonel eh, zay mbola misy délestage." "Ah bon?" Volagniny, "Mbola misy délestage aminareo?" "Ya, misy délestage eo." Amizay izy mivolagna aminaka: "Hay, za karaha fa nandefa groupe tagny, ino raha ataony Jirama azonareo?" Zegny dikan'zegny vola raha jiaby tsy alefa aminazy eo i zegny izy e. Zegny compte rendu naka. Nareo mipose question resaka état fédéral, resaka décentralisation, resaka raha jiaby zegny, nivolaniko aminazy. C'est ça qu'on a la chance de un président qui nous écoute. Atsika ne misy la chance, président nous écoute. Taregnitsika jiaby io alainy, tu vois, maro olo mitaregny, mais il ne peut pas être partout. Ah, c'est à nous, atsika tokony magnampy izy io, atsika magnampy izy. Misy raha tsy mana mbola tsy vita ty président, mais pression izy iny e. Maramila tia miasa amy pression. Hitanareo, nareo mivolagna izy io, ninazy vangoana ato fo asanazy fo ataony, asanazy fo ataony, azovy diso anareo ne diso, tu vois. Fa nivolaniko taminazy niveau, fa nivolaniko taminazy resaka délestage tsika ta normalement ka eny. De toute façon mbola lifasako message, mbola misy délestage, mon colonel e, volan mbola misy délestage io, ataony fo raha jiaby zegny, mais il ne peut pas être partout. Zeny volaniko aminareo, tsy possible vitany any raha jiaby ataony. Anareo pressé pendant 10 ans, 5 ans sasany nivoniana Andry Rajoely niany, anareo pressé ke ataony colonel vita raha jiaby en espace de 5 mois. Je suis désolé, non. Ha, nitandrignesako ny raha jiaby zeny fa nivolaniko taminazy tanareo. Misy message nareo lefa nareo aminaka izy, zahako za tsy maro loatra le message, tegna azafady aminareo, maro le message io. Amizay le hitako urgent igny, alefako aminazy, volaniko ah, zay misy problème aty, mon colonel e, zay misy pont ne pont Ilisafy, nivolaniko aminazy a raha jiaby zay nivolaniko aminazy. Mais après, c'est lui qui décide à la fin, c'est lui le dernier décision. Le CV alefanareo aminaka, alefako aminazy, c'est lui qui a le décision, le dernier décision, c'est pas moi. Izy président, izy ne président, non, izy ndraiky izy misy force, izy misy morale, tegna misy morale. Raha mandalo jiaby izy misy morale, izy tsy e fo maramila, e fo maramila, tegna agnabo moralinazy, tegna agnabo. Zay ny volaniko, posetsika izy, tegna posetsika izy, aboakatsika le mpanao scandale, mpagnano raha jiaby zay, fa atsika posetsika izy, tegna posetsika izy zegny izy e. Merci aminareo nitandregny.